Salamy choqué zany ny zaza satria Madagasikara aty zahay a, choqué reo. Sy ino naha choqué anazy fa nahita Dadabe Noely a Madagasikara izy io angamba, faute-ny télévision, satria amin'ny télé zany ny Dadabe Noely manasandry bebe kibo, manao solomaso, volombava, mipetaky soa. Sendra nahita Dadabe Noely amizay zahay, nilasan-draha izy. "Maman," izy ana, "pourquoi," izy, "le Père Noël s'il est fatigué," izy, "en plus il est maigre?" Eo sy nafiky tsy vitan'izay fa bo nisy sioky koa nanao hoky trasy amizay tena volombavan'ny sary Dadabe Noely igny zany ambanin'ny vavan'igny ao. Antia koa ny coton-nay sary volombava igny nisy raiky nilasaky. "Pourquoi," izy, "il perd ses barbes?" Aseo zaho anazy fa il fait les pubs en même temps pour les rasoirs Bic. "Ah," izy ana, "et son traîneau," izy, "c'est où?" Sendra nandalo amizay a sauveur Ambovotsy Vandamy a, nisy charrette nandalo miaraka amin'ny agnombiny. Tondroko amizay, "C'est ça ho son traîneau." Et le monsieur izy mandroaky agnomby igny koa zany tiany ho zakao. Asa zao, "C'est lui le lutin." Ah, izy amizay, "Mais il est grand," c'est lutin, il est grand amizay lastagny, parce que si peut-être qu'il mange beaucoup. Sino zany fa ny Père Noël angamba tokony atao miadapté amin'ny chaque pays iny, tokony samy manana ny Père Noël iny. Tokony asia film koa hoe lofa avy ny décembre Madagasikara aty mafana, da tokony hoe Père Noël malagasy afaky manisy, azo atao mihitsy any hoe manga mindra ny short any Dilène igny, indramin'le Père Noël short any Dilène menamena fo igny zany anaovan'ny Dilène, da hoe ah, c'est Père Noël, fait Père Noël d'été amizay zany mifampiadapté. Sy voatery amizegny le Père Noël faux zany, tsy voatery hanisy lamba mafana igny antianao teraterapana madinidinika aby izy agnatiny io, mampalahelo. Sy hariva gn'andro alohan'ny hiavian'ny cadeau, asia verre de lait zao manko matetiky ny zaza, asia verre de lait ambony ambany sapin hoe igny hosotroin'ny Père Noël, satria manarabaka amin'ny pôle nord agny izy. Sy napetraky manay ny verre de lait, aliniko nisotro anazy. Gaga izy nagnentigny verre de lait igny ho nandrary habobo. "Qu'est-ce qui s'est passé?" koa izy lastany. Ah, tsy vitako mahavandy avao gn'asategna, nefa ny raha igny anniversaire an'i Jesosy Kristy le 25 décembre, ho an'izay tsy mahalala. Donc joyeux Noël zany antsika rehetra zalahy a, mirary fety sambatra, da ka mialihaly heka amizao a, dignasy koa vers le 4 janvier agny sika vao mipody ny fagnahy rasy zay.